Aleloia, aleloia. Tonga antsika amin'ny combat spirituel, ady amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Fa alohan'izay tsika dia hangataka ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina hi-embrasser antsika, hameno antsika, aleloia. Ary ihany koa tsika aorian'ny hangatahantsika ny Fanahy, rehefa tapitra ny fangatahantsika ny Fanahy Masina dia hangataka ny ran'i Jesosy ihany koa tsika hanadio antsika araka ny tenin'Andriamanitra izay nenointsika teo dia ny ilaintsika ny ran'i Jesosy hosotrointsika hanadio antsika, amen. Ka hangataka ny Fanahy Masina aloha tsika voalohany indrindra, amen. Avy eo tsika dia Mangataka ny ran'i Jesosy. Haleloia. Eny Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, Andriamanitra any amin'ny avo indrindra Ianao, Andriamanitra mahagaga Ianao, Tompon'ny hery sy ny fahefana Ianao, Ianao ilay Fanahy mahery, Ianao ilay Fanahy mahery, midina eto ny afonao Fanahy Masina ô, midina eto ny afonao Fanahy Masina ô, meno anay, fenoy izay Fanahy Masina ô, Fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay fa mangetaheta Anao, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, aoka ny afonao hirotsaka eto, ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto, midina eto ny afonao, midina eto ny afonao, ny afonao hameno anay, ny afonao hameno anay, ny afonao hirehitra hiredareda eto, ny afonao Fanahy Masina ô, ilay afo mandoro, Ilay afo mandevona, ilay afo mandrava ny asan'i Satana, ny asan'ny maizina rehetra. Fenoy ny afonao izay Fanahy Masina ô. Tariho izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Fa raha tsy eto ianao tsy mahay manao ninoninona izay. Mila anao izay Fanahy Masina ô. Mila ny fahafenoanao izay. Mila ny fahafenoanao izay. Fenoy izay, fenoy izay, fenoy izay Fanahy Masina ô. Midina eto ianao. Ny herinao hameno anay. Ny herin'ny Fanahy Masina any amin'ny avo indrindra. Ilay afo mandoro, ilay afo mandevona. Fanahy Masina ô, mila anao izay. Mila ny afonao izay. Hameno anay Fanahy Masina ô. Fenoy izay amin'izao alina izao, amin'izao maraina izao. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Aoka ny herinao hameno anay. Aoka ny herinao hameno anay. Hameno anay eto. Hameno anay ny afonao. Hameno anay ny afonao. Ilay afo mandevona, ilay afo mandrava, ny afon'ny Fanahy Masina. Embrasse-moi par ton feu, Saint-Esprit. Embrasse-moi par ton feu, Saint-Esprit. Que ton feu m'embrasse, que ton feu m'embrasse, que ton feu m'embrasse, que ton feu m'embrasse. Embrasse-moi par ton feu, embrasse-moi par ton feu. Embrasse-moi par ton feu, Saint-Esprit. Embrasse-moi, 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 embrasse-moi par ton feu. Embrasse-moi par ton feu, embrasse-moi par ton feu, Saint-Esprit, embrasse-moi par ton feu, que ton feu m'embrasse de ma tête à mes pieds. Ny afonao meno ahy, ny afonao meno ahy, ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto, Ny afonao hidina eto, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, midina eto Ianao, midina eto Ianao, midina eto Ianao, hanafoana izay rehetra tsy avy Aminao, Fanahy Masina ô fenoy izay, Fanahy Masina ô fenoy aho, Fanahy Masina ô avia midina, Fanahy Masina ô avia mamenoa, Fanahy Masina ô fenoy Ianao aho, fenoy Ianao aho Fanahy Masina ô. Midina eto ianao Fanahy Masina. Dina Fanahy Masina, dina Fanahy Masina, dina Fanahy Masina. Fenoy ianao aho, fenoy ianao aho, fenoy ianao aho, fenoy ianao aho, fenoy ianao aho. Mila ny afonao, mila ny afonao. Fanahy Masina, embrasse-moi, remplis-moi, remplis-moi. Remplis-moi, remplis-moi. Mila anao Fanahy Masina. Tsy manana afa-tsy ianao. Tsy manana afa-tsy ianao. Tsy manana afa-tsy ianao. Osh. Orarararabos. Orarararabo. Fanahy Masina midina ianao mino anay. Jésus. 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 Ora baba baba. Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina. Bo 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 bo. Ny afonao meno anay. Ny afonao meno anay. Ny afonao hidina eto. Ny afonao meno an'izao trano izao. Ny afonao meno an'izao trano izao. Ny afonao Fanahy Masina. Ny atmosfera ny afon'ny Fanahy Masina amin'izao trano izao. Oh ramaskera mama. Ny afon'ny Fanahinao Masina. Ilay afo mandoro. Ilay afo mandevona. Ny afon'ny Fanahy Masina. Miredareda eto. Miredareda eto. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ameno anay. Ameno anay amin'izao alina izao. Amin'izao maraina izao. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Eto ny afonao. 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 Ny afon'ny Fanahy Masina. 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 Haleloia. Haleloia. Que ton feu là, Saint-Esprit, que ton feu m'envahit, que ton feu m'envahit, de ma tête à mes pieds, de ma tête à mes pieds, que je me ressentisse ton feu, je me ressentis ton feu, ton feu me réchauffé, ton feu me réchauffé, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit me remplit, m'envahit, le feu dévorant, le feu dévorant, le feu dévorant dans cette maison, le feu, le feu, le feu, le feu. Alléluia. Le feu du Saint-Esprit. Le feu du Saint-Esprit. Alléluia. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao ilay mandoro Fanahy Masina. Ka izay rehetra tsy avy aminao dia efa hodoranao. Efa efa eto ianao. Alléluia. Alléluia. Kataka ny ràn'i Jesosy tsika. Ny ràn'i Jesosy amin'izao fotoana izao hosotrointsika. Sady mifona antsika no mangataka ny ràn'i Jesosy. Satria ny ràn'i Jesosy no manafaka sy manadio antsika. Alléluia. Jesosy ô, mifona izay Jesosy ô. Raha misy zavatra nataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, ny amin'ny fiteny, amin'ny fieritreretana, ny amin'ny fijery, amin'ny famindra, amin'ny fandrenesana, ifonako eto anatrehanao. Ifonako eto anatrehanao Jesosy. Mifona mibebaka. Mifona mibebaka. Mifona mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamelà ny heloka. Mamelà ny heloka Jesosy. Mpanota tsy mendrika izay. Miovaova izay. Manota izay. Ny amin'ny fiteninay. Ny amin'ny fisainanay. Ifona Jesosy. Ifona Dada. Ifona Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Aoka ny rànao hanadio anay. Aoka ny rànao hanadio anay. Aoka ny rànao hanasa anay. Ny rànao hanadio anay. Ny rànao hanasa anay. Ny rànao hanadio anay. Jesosy ô, diovy amin'ny rànao izay. Sasao amin'ny rànao izay Jesosy. Ny ràn'ny Zanak'ondry manadio anay. Ny ràn'i Jesosy manadio anay. Ny ràn'i Jesosy manasa ahy. Ny ràn'i Jesosy manasa ahy. Ny fisainako, ny fisainako, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy manadio ny lohako, manadio ny fisainako, manadio ny lelako, manadio ny masoko, manadio ny foko, manadio ny sofiko, ny tanako, ny tongotro, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, manasa ny ràn'i Jesosy, manasa ny ràn'i Jesosy, sao amin'ny rànao Jesosy, sao amin'ny rànao Jesosy. Ny rànao manasa, ny rànao manasa, rànao manadio ahy. Sao amin'ny rànao Jesosy, sao amin'ny rànao Jesosy, sao amin'ny rànao Jesosy. Ny rànao manasa, ny rànao manasa, ny rànao manadio, ny rànao manadio, ny rànao manasa, ny rànao manasa. Sao amin'ny rànao, sao amin'ny rànao, ny rànao Jesosy. Ny rànao Jesosy. Manasa ahy ny rànao. Manasa ahy ny rànao. Manadio ahy ny rànao. Diovy amin'ny rànao Jesosy. Diovy amin'ny rànao Jesosy. Diovy amin'ny rànao Jesosy. Ny ràn'ny Zanak'ondry. Ny ràn'ny Zanak'ondry. Ny ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema. Ny ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny fahotako rehetra. Ny anarako voafafa any am-bokin'ny fiainan-tsy hita. Ny akanjoko hadio hangatsakatsaka, ny tasitasy, ny pentimpentina rehetra hiala amin'ny ran'i Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ran'i Jesosy manadio ny fisainako. Ran'i Jesosy manadio ny masoko. Ran'i Jesosy manadio ny molotro. Ran'i Jesosy manadio ny foko, ny tanako amin'ny tongotro. Ny ran'i Jesosy. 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 Manasa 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 ny ran'i Jesosy. Ny ran'ny Zanak'ondry. Ny ran'ny Zanak'ondry. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Ny ran'i Jesosy sotroko. Ny ran'i Jesosy sotroko. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Manafaka manadio ahy. Manafaka manadio ahy ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy manasa. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'ny Zanak'ondry. Ny ran'ny Zanak'ondry. Sotroko ny ran'i Jesosy. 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 Ny ran'ny Zanak'ondry. Ny ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Ny ran'i Jesosy manasa. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ran'i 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 Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Manala ny tasy rehetra, ny aretina rehetra miafokafona anatiko any. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy no tena fisotro. Ny ranao Jesosy no tena fisotro. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao. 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 Sotroko ny ran'i Jesosy. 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 Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ran'i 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 Jesosy. Manafaka manadio. Manafaka manasa. Manafaka manadio. Manafaka manadio. Manafaka manadio. Manasa ahy. Manasa ahy amin'ny otako rehetra, amin'ny fahotako rehetra. Sotroko ny ranao Jesosy. Manadio ny akanjoko. Manadio ny akanjoko. Manadio ny akanjoko. Manadio ny akanjoko, ny fitafiako. Haleloia. Diova amin'ny ranao Jesosy. Diova amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao manadio manasitrana. Ny ranao manadio manafaka. Haleloia. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao manadio. Misaotra ny amin'ny ranao manadio. Alléluia. Alléluia. Amen. Hiditra amin'ny combat spirituel atsika. Amen. Androaka antsika ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny rivotra. Androaka antsika ny fanahy maka endrika biby rehetra. Alléluia. Ny fanahin'ny saka, ny alika, ny fanahin'ny bibilava, ny fanahin'ny boa, fanahin'ny oiseau. Izany rehetra rehetra izany dia fanahy manapotika ny ny ara-panahintsika, manapotika ny ny fiainantsika. Aleloia. Satria ny tanjon'i Satana dia izay foana izany hoe hanimba ny fifandraisantsika amin'i Jesosy. Amen. Ka horoahantsika ny fanahy ratsy rehetra, horoahantsika ny fanahy maka endrika biby rehetra. Aleloia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Ny Andriamanitra Tompo Mpanjaka. Ny Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, ny Andriamanitra mahery, ny Andriamanitra mahagaga, ny Andriamanitra Tompo, ny Andriamanitra izao rehetra izao, naharitra ny lanitra, nahary ny lanitra sy ny tany. Ankehitriny izay Jesosy ô, dia handroaka ny fanahy rehetra maka endrika biby Jesosy ô, izay miditra manafoka anay Jesosy ô. Haleloia. Na amin'ny tokantrano misy anay, na amin'ny asanay, na amin'izay rehetra ataonay, Jesosy malala ô. Ankehitriny izay dia raisinay ny fiadiana rehetra araka ny teninao hoe izao famantarana izao no hanaraka izay mino. Handroaka demonia amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay mbola tsy hainy izy. Eny, na dia hisotro zava-mahafaty aza izy dia tsy hampaninona azy izay. Hametra-tanana marary izy dia ho sitrana ireny. Haleloia. Ankehitriny izay Jesosy raisinay ny hery sy ny fahefana izay omenao. Raisinay ny hery sy ny fahefana izay omenao Jesosy. Ny esprit des oiseaux, ny esprit des chiens, des chats, je les détruis, je les détruis, je les détruis par l'épée de l'Éternel. L'épée de l'Éternel les détruise. L'épée de l'Éternel les détruise. L'épée de l'Éternel les détruise. Les détruise, les détruise la tête, leur tête, leurs pieds. Tapahako amin'ny sabatra maherin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta ny lohan'ny menarana, tapahako ny lohan'ny menarana, tapahako ny lohan'ny bibilava, izay rehetra manafoka anay amin'ny alalan'ny nofy, manafoka anay amin'ny alalan'ny nofy amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanao Satana, rava ny asanao Satana, rava ny firongan'entanao rehetra, ny fanahy maka endrika biby, maka endrika vorona, maka endrika saka, maka endrika alika, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, izay rehetra endrika, endrika, endrika satana, maka endrika biby, maka endrika boa, maka endrika voay, maka endrika alika, saka, bibilava amin'ny anaran'i Jesosy, maka endrika dragon amin'ny anaran'i Jesosy, ravahana amin'ny hery ny afon'ny Fanahy Masina, ravahana amin'ny hery ny afon'ny Fanahy Masina. Haleloia, rava ny asanao satana. Rava ny asanao satana, rava ny firongan'entanao rehetra, rava ny firongan'entanao rehetra, atsipy any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandoro mandrava anao, ny ran'i Jesosy mandoro mandrava ny asanao rehetra, tsisy ambina, tsisy manan-kery izay olona ampiasainao amin'ny alalan'ny dragon, izay olona ampiasanao amin'ny alalan'ny serpent, rava ny asanao, rava ny asanao, dorana miafon'ny Fanahy Masina, Dorana miafon'ny Fanahy Masina, dorana miafon'ny Fanahy Masina, afatotra amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ary atsipy any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo. Haleloia. Rava ny asanao rehetra, ny pouvoir biby rehetra ampiasainao amin'izao trano izao tsisy ambinina, ny pouvoir biby rehetra ampiasainao amin'ny alalan'ny olona, rava tsisy ambinina, ny afon'ny Fanahy Masina manodidina, ny afon'ny Fanahy Masina amin'izao trano izao, ny afon'ny Fanahy Masina ilay mahery, la puissance du Saint-Esprit, la puissance de Jésus-Christ, il est ici au nom de Jésus. Et les faits, les faits dévorants, les faits dévorants, vous les, vous les détruisez, vous les détruisez, vous les détruisez au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen. Amen. Nandroaka antsika ny fanahy rehetra maka endrika biby teo aho satria ny biby ihany koa dia ampiasain'i satana, ny saka, ny alika, ireny dia ampiasain'i satana hakany endrika. Ny fanahin'ny fijangajangana dia maka endrika alika izy. Ny fanahy manambady ihany koa dia maka endrika alika. Ireny rehetra rehetra ireny zany ampiasain'i satana, amen, dia indraindray manafoka antsika amin'ny nofy. Dia ao ihany koa ny fanahin'ny bibilava. Fanahin'ny bibilava ihany koa dia sahala ny endrika ihany koa io fanahy manambady. Arakaraka izany misy tonga manapotika, tonga manafoka, aleloia, hanapotika ny fiainantsika, amen. Ka raha manonofy tsika bibilava dia mila mitsangana anilentsika izay rehetra plan'i satana ao anatin'izay satria Jesosy manoro anao an'ilay izy mba hitsangananao, toherinao amin'ny alalan'ny vavaka. Ao ihany koa ny fanahina saka, saka ihany koa dia sahala ny endrika famosaviana. Ny saka famosaviana satria mi-contrôle ny fiainanao. Dia izany rehetra izany zany na izy olona, olona izy fa maka endrika biby rehefa amin'ny nofo mba tsy ho fantatra ny tarehiny. Mety olona akaiky anao, mety olona akaiky dia maka endrika biby izy. Aleloia. Tahaka an'izay ihany koa ny vorona, ny ny voay, ny boa izy. Indraindray izy devoly dia tena hoe devoly izy fa maka endrika biby. Indraindray olona izy fa maka endrika biby. Misy olona dia ampiasain'i satana izy dia tonga dragon. Tonga dragon izy, amen. Rehefa manao ny asany izy dia tonga dragon. Alléluia. Ka izay ny antony androahantsika an'ireny an, satria maloto ny tany an, dia ny biby amin'izao no ampiasain'i satana. Ny biby tsy ohatran'ny hoe nahary Andriamanitra ny lanitra sy ny tany, zava-manan'aina, marina fa noharian'Andriamanitra izany. Tamin'ny andron'i Adama sy Eva dia tena hoe madio rehetrarehetra. Fa rehefa nanota antsika dia izay nanomboka nanomboka hoe naloto ny zavatra rehetra. Amen. Ka izay izany hoe mila fantatsika rehefa manofy tsika an'ireny dia mila roahantsika. Haleloia. Misy le izy olona manodidina antsika ihany fa izy maka endrika dragon. Misy lehilahy anankiray zay nijoro vavolombelona, izy hoy izy manjary dragon rehefa hanafika olona. Rehefa hanafika olona izy dia manjary dragon, manjary bibilava. Ao ihany koa ny manjary vorona. Indray mandeha za raha mipetraka mivavaka dia zao moa ohatr'izay misy fotoana matory aho dia avy eo mifoha dia mivavaka. Dia za matory zany na fa zaho re matory zay isaorako an'i Tompo, sokafy ny masom-panahinao. Sokafin'i Jesosy zany mba hiarovanao tena, mba hoe tsy hikasika anao le fahavalo. Aleloia. Zay mahatsara antsika hoe miambina foana, veiller foana ianao. Dia za matory zany mahita sahala mahita sahala ny hoe ohatran'ny hoe misokatra zany eny amin'ny lanitra io an, sahala amin'ny lanitra izy an, sahala misy hazo, dia le hazo zany misy vorona, dia le vorona jereko mihamainty, mihamainty, mihangeza, mihangeza le vorona, ka izy mihangeza iny zany manantona anahy midina ambany, manomboka manantona anahy izy midina ambany aty, le za eo an, zaho mipetraka matory zany, zaho mivavaka fa azo tory kely aho dia hitako le izy zany, tonga dia nitsangana aho nandroaka, hanomboka hikasika anahy izy an, tonga dia nitsangana nandroaka fa izy mainty, mihamainty, le izy tena hoe tsy vorona mihitsy izy fa olona fa maka endrika biby, ka izay zany hoe tsika mila miambina foana. Dia amin'izao fotoana izao tsika handroaka indray tsika ny fanahy rehetra any anaty rano dia efa fantatsika ny fanahy zava-drano, fanahin'i Jezabel, ny fanahin'ny reine de la côte, izany hoe reine izy ireo zany mana hery, mana pouvoir, manjaka any anaty rano, ary io ihany ny herin'izy ireo izay mamitaka olona maro. Maro izy fa izany hoe izay iny niantsoana anazy, izany hoe itambaran'izy ireo izay zavatra hoe reine de côte, reine sirène des eaux, fanahy zava-drano, fanahy fanahy Jezabel. Alléluia. Ka aroahantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo mba tsy hanan-kery amintsika, ary raha misy zavatry ny koa ao anaty tranontsika mba ho ambaran'ny Tompo antsika hoe ho esorintsika ao anaty tranontsika satria raha vao misy zavatry ny anaty tranontsika dia mbola tafiany foana antsika. Amen. Eny Tompo Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, indreto izay Tompo malalo mbola miantso Anao, miantso ny afonao, ilay afonao mahery, ilay afonao mandoro, ilay afonao mandrava ny asan'ny maizina, ny asan'ny satana rehetra Jesosy ô, ny fanahin'ny zazavavindrano, ny fanahin'ny sirène des eaux, ny fanahin'ny reine de la côte, ny fanahin'i Jezabel. Raisinay ny fiadiana, raisinay ny fiadiana natapatapahanay Jesosy ny herin'izy ireo, tsisy hery sy fahefana. Tsy manana hery izy ireo Jesosy ô, satria ny herinao ambony mihoatra an'izy ireo. Ary ny afonao izay mandrava sy mandrodana ny asan'izy ireo Jesosy ô, mandrava ny plan'izy ireo amin'izao alina izao, amin'izao maraina izao, mandrava ny plan'izy ireo Jesosy ô, ny tafika rehetra, ny programan'izy ireo, efa tsisy ambinina izany Jesosy ô, fa ny herin'ny ranao Jesosy ô, ilay ranao mahery mandrava ny asan'izy ireo, ny ranao mahery mandrava ny programan'izy ireo Jesosy malala ô. Ny fanahin'ny reine de la côte, dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Ny fanahin'i Jezabel, dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Ny fanahin'i Sirène des eaux, dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Ary raisiko ny sabatra maherin'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Raisiko ny sabatra, anatapahako ny lohan'izy ireo, ny tongotrin'izy ireo, ny tongotra ny Sirène des eaux, ny tongotra ny zazavavindrano. Tapahako amin'ny sabatra anao. Ny sabatrao mahery Fanahy Masinao, ny sabatrao manapatapaka ny tongotra rehetra, manapatapaka ny loha, ny tanana, amin'ny anaran'i Jesosy ary afatotra amin'ny ran'i Jesosy, ary atsipy any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo ny fanahy maka endrika zavavin-drano rehetra amin'ny alalan'ny olona idiranareo, amin'ny alalan'ny olona ampiasainareo, rava zany, tsy ambinina zany, rava zany amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kery ny programa rehetra ataonareo amin'ny anaran'i Jesosy, tsisy ambinina izay misakana anay tsy hivavaka, misakana anay tsy hifady hanina, rava ny asanareo, rava ny programanareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Ary atsipy any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo tsy manan-kery aminay satria izay tempolin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Amen. Androaka antsika ny fanahin'ny manambady, ny fanahy manambady. Haleloia. Tenenitsika hoe tsy manan-jara amintsika izy ireo, rava ny asan'izy ireo. Izao no tsarovintsika, arakaraky ny tsika manao combat dia izay mahatonga maha maha-be tafika antsika. Haleloia. Satria tsy faly izy ireo, ny tsika mandroaka tena tsy mahafaly ary mila mitandrina antsika. Amen. Mila mitandrina antsika ao anatin'izay. Haleloia. Satria ny tanjonan'izy ireo zany dia ianao ho varimbariana. Haleloia. Varimbariana ianao dia amin'izay fotoana izay ianao lasa mihabe attaque zany, zany hoe variana ianao dia sondriasondriana ianao dia miditra tsikelikely izy. Fa mila manafoka foana ianao, mety hoe un jour, deux jours ianao reraka avy eo manohy indray. Amen. Androaka antsika ny fanahy manambady ary ho tapahantsika ny fifandraisana rehetra, ny zanaka rehetra. Indraindray izy manao zanaka amintsika, dorantsika miafin'ny fanahy masina zany, tsisy manan-janaka aminareo hoe fa izaho dia fofombadin'i Jesosy. Haleloia. Tsika fofombadin'i Jesosy raha miara-panahy fa tsy fofombadin'i Satana. Haleloia. Andriamanitra Ray, Zanaka ary Fanahy Masina, ny fanahy manambady rehetra, ny fanahy manambady na lahy na vavy, Jesosy manafika ahy amin'ny alina, ravako amin'ny herinao izany Jesosy ô, ravako amin'ny ranao izany Jesosy ô, ravako amin'ny herinao izany Jesosy ô, haleloia, dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina ny taratasy rehetra, ny signature rehetra izay nataon'izy ireo. Dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina ny papier rehetra izay nataon'izy ireo. Dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina ny robe de mariée, ny costume, costard rehetra izay nataon'izy ireo. Dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Mandoro mandrava, mandrava mandoro ny fanahy manambady rehetra. Ny tourmenté izay rehetra tourmenté ny fanahy manambady, izay rehetra voatafiko ny fanahy manambady, rava, rava, Rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny zanaka rehetra nataonareo aminay, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, tsisy ambinina, tsisy ambinina, tsisy manan-kery amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy famosaviana, fanahy fanahy mpisikidy. Haleloia. Ravahantsika amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny ran'i Jesosy andorantsika azy. Aleloia. Eny Jesosy malala, Tompo Ray any an-danitra ô, ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahin'ny satanika, ny fanahin'ny sorcier, ny fanahy marabout, franc-maçonnerie, illuminati, occultisme, izay rehetra mampiasa fanafody rehetra Jesosy ô, ka mijery ny fiainanay, mi-contrôle ny fiainanay, ny miroaran'izy ireo, ny ran'i Jesosy, Ny ran'i Jesosy mandoro mandrava ny ny miroir ny camera ny calebasse dorana amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta ny avotoman ataon'izy ireo tsisy ambinina tsisy mambinina tsisy ambinina ny anaran'i Jesosy ny anaran'i Jesosy mandrava mandrodana zany amin'izao raha mijery ny fiainanay rava Rava, rava ny herinareo, rava ny fironganareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava tsisy ambinina, rava tsisy ambinina, ny fanahin'ny mpamosavy rehetra, ny fanahy satanika rehetra, ny fanahy marabout rehetra, ny fanahy rehetra manafika anay, mijery ny fiainanay, ny caméra mi-contrôle anay, rava, rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ary ny olona rehetra ampiasainareo, ny fanafody rehetra ampiasainareo, haleloia, ny aretina rehetra afafinareo, efa rava zany amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, haleloia, ny olona rehetra ampiasainareo, ny olona rehetra ataonareo fitaovana, haleloia, hanafoka anay. Hampiverin-dalana anay, hampangatsiaka ny ara-panahinay, tsy hisy ambinina, ravako amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ravako amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ary raha tsy mibebaka anareo, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anao, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anao, ny flesy alefanareo rehetra, je renverse, ny flesy alefanareo rehetra amin'ny tongotray, amin'ny tananay, Aleloia, rava zany, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, tsisy ambinina, tsisy manan-kery, haleloia, ny herin'i Jesosy mikoriana aty anatinay, ny ran'i Jesosy mikoriana aty anatinay, ny herin'i Jesosy mikoriana aty anatinay, haleloia, haleloia, amen, amen. Toka antsika ny fanahy rehetra mi-contrôle ny fiainantsika, manaraka maso ny fiainantsika avy amin'ny ankohonantsika, efa nazavaiko izay hoe Misy ny hoe avy amin'ny ankohonantsika, olona mampiasa fanafody tany aloha tany, tsy fantatsika inona no nataony, dia ilay zavatra nefa mbola tsy maty, mbola tsy tapaka. Aleloia. Izany mila tapahantsika, amen. Tapahantsika amin'ny herin'i Jesosy ary ny ran'i Jesosy manomboka izao mameno antsika, ny ran'i Jesosy no mameno ny vatantsika manomboka izao fa tsy ra avy amin'ny ankohonantsika. Amen. Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Ilay Jesosy mahery mpanafaka ianao Jesosy ô. Ny lien d'âme rehetra avy amin'ny ankohonako. Ny lien rehetra avy amin'ny ankohonako Jesosy ô. Ny fatotra rehetra mbola mamatotra amin'ny ankohonako Jesosy ô. Izaho tsy mahalala fa ianao mahafantatra Jesosy ô. Ny fanahy ratsy rehetra manarakaraka amin'ny ankohonako ravako amin'ny herinao Jesosy ô. Rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Aleloia. Ny fifanarahana, fifanekena nataon'izy ireo tany ho any tsy hitako, tsy fantatro Jesosy ô. Tsy nanao fanekena tamin'izy ireo aho. Rava zany fifanekena zany, rava zany. Zaho dia zanakao Jesosy ô, zaho dia zanakao. Ny ra, ny ranao mikoriana aty anatiko Jesosy ô. Ny lien rehetra, ny lien ny Raha rehetra Jesosy ô dia tapaka manomboka izao satria ny lien d'amiko dia aminao Jesosy ô, ny ranao Jesosy mifandray amiko Jesosy ô, ka foano ny ra rehetra avy amin'ny ankohonako, ny fifanekena rehetra nataon'izy ireo rava, tapaka ny chaine rehetra, tapaka ny chaine, tapaka ny chaine, tapaka ny chaine, haleloia, hélas ma vie, las mon âme, haleloia, mon âme s'appartient de Jésus Christ, amen amen. Handroaka ihany koa antsika ny fanahy rehetra izay manafika ny ankohonantsika satria ny ankohonantsika koa dia tafihin'izy ireo. Sady manafika antsika izy ireo, manafika ny ankohonantsika. Amen. Ho ravahantsika izany tsisy ambina ny blocage ataon'izy ireo amin'ny ankohonantsika. Ry Andriamanitra Tompo, na eny an-danitra ô, ny Andriamanitra mitsinjo ny ety ambanin'ny tany Ianao. Mitsinjo ny ety ambony tany Ianao, mijery izay rehetra ataonay. Koa ankehitriny Jesosy malala ô, ny esprit rehetra, ny esprit manafika ny ankohonako, ny fanahy ratsy manafika ny ankohonako Jesosy ô, ravako amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ravako amin'ny ran'i Jesosy, tsisy ambinina amin'ny ankohonako, ny blocage rehetra tsisy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy, rava, rava ny herinao satana, rava ny fonganao satana, rava amin'ny anaran'i Jesosy, tsisy ambinina. Tsy ambinina amin'ny ankohonako, ny blocage rehetra, ny blocage ny tafika ataonareo rehetra, rava, ny esprit de pauvreté rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, dorana miafin'ny Fanahy Masina, dorana miafin'ny Fanahy Masina, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny ankohonako ianao, amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Amen. Ho récupérer-tsika, alaintsika izay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainantsika. Amen. Ary ny fanahintsika ihany koa récupérer-tsika mba hiverina amintsika ny fanahintsika, mba tsy ho fanahintsika voafatotra any ho any, na anaty ala, anaty rano, na anaty fasana. Amen. Ka manomboka izao ho afaka izao sy ianao, ka tsy ho voafatotra intsony. Amen. Jesosy ô, ny fanahinay raha nandeha any ho any Jesosy ô, ny fanahinay Jesosy ô raha tany anaty ala, anaty rano, anaty fasana, anaty botay, anaty tavoahangy, anaty marmite, vilany, Jesosy ô, izany rehetra izany dia potehina amin'ny herin'ny Fanahinao Masina, potehina amin'ny herin'ny Fanahinao Masina, ka ny âme-nay, ny fanahinay hivoaka, ny fanahinay ho afaka, na aiza na aiza nigadran'izy ireo ny fanahinay, na any anaty prison, na any anaty ala, na any anatin'ny ranomasina, na any anaty bouteille, marmite, rava zany, rava amin'ny herin'i Jesosy, potehina amin'ny herin'i Jesosy, potehina amin'ny afon'ny Fanahy Masina, potehina amin'ny afon'ny Fanahy Masina, rava, rava ny fongan'entanao rehetra, ny fanahinay mivoaka, ny fanahinay afaka, na any amin'ny prison, na iza na iza. Jesosy ô, ny fanahinay dia ho afaka, haleloia, ka rava ny asanareo rehetra, rava ny firongan'entanareo rehetra amin'izao fotoana izao, raisinay ny fitahiana rehetra izay nomenao anay Jesosy malala ô, ny bonheur, ny mariage, ny vola, ny asa, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, alaiko ny intelligence, ny sagesse izay rehetra nangalarin'izy ireo, ny fi, ny fiadanam-po, ny fifaliana tato anatinay izay nalain'izy ireo, alainay amin'ny anaran'i Jesosy, alainay amin'ny anaran'i Jesosy, ary ny asanareo rehetra mbola ataonareo dia efa rava zany, fironganentanareo dia efa rava zany, tsisy ambinina zany amin'ny anaran'i Jesosy, haleloia, haleloia, misaotra Jesosy, misaotra Tompo malala ô, haleloia, amen. Anatin'izay tsika dia handroaka antsika ny fanahy rehetra, ny fanahy mitondra fahatezerana, fialonana, fizahozahoana, tafiditra any anatin'ny fontsika, fisainantsika, ho ravahantsika izany amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo. Satria ao anatin'ny fontsika ao no matetika mbola misy zavatra tazomintsika ao. Mila ravana izany, mila esorina izany. Amen. Ny any amin'ny fisainana mila ongodana, mila esorina. Aleloia. Ry Andriamanitra Tompo, Mpanjakan'ny mpanjaka, i Andriamanitra any amin'ny avo indrindra Ianao Jesosy malala ô. Tompo ô, Jesosy malala ô. Fantatray f'efa eto Ianao, fantatray f'efa eto Ianao miara-miasa aminay eto. Jesosy ô, ny fanahin'ny fahatezerana, ny fanahin'ny fila fialonana, ny fizahozahoana, fireharehana, ny fanahin'ny fankahalana, izany rehetra izany tafiditra anatin'ny fonay Jesosy. Ravana amin'ny herin'i Jesosy, ravana amin'ny herin'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kery anatin'ny foko, rava, miala anatin'ny foko ianao, miala anatin'ny foko ianao, fahatezerana, fahatezerana, miala, fihatsaram-belatsihy, miala, fialonana, miala anatin'ny foko ato, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mameno ny foko, ny ran'i Jesosy mameno ny foko, miongotra tato ianao, miala, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina ny asanao rehetra, ny fahatezerana rehetra miala, fialonana rehetra miala, fihatsaram-belatsihy, lolompo miala, fireharehana miala, fijejojejoana miala, miongotra aty anatin'ny foko, miongotra aty anatin'ny foko, miongotra amin'ny fisainako, miongotra anatin'ny fisainako ny fihatsaram-belatsihy, ny fiampangana, ny fankahalana, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, nandavaky ny helo ianao satana, tsy mandefa flesy amin'ny fisainako ianao, tsy mandefa flesy amin'ny foko ianao, rava ny asanao, rava ny fironganentanao amin'ny anaran'i Jesosy, haleloia, ny fo, ny fo vato rehetra apetrakinao anatin'io fonay io, rava zany amin'ny anaran'i Jesosy, rava, mahatonga ny fonay tsy miheno ny tenin'Andriamanitra, tsy mankatò ny tenin'Andriamanitra, rava, rava ny herinao satana, rava ny herinao satana, ka ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mameno ny fonay, manadio ny fonay, ka ny vokatry ny Fanahy Masina nameno ny fonay, ny vokatry ny Fanahy Masina nameno ny fisainanay, rava ny asanao satana, tsy aty any an-davaky ny helo ianao, tsy aty fa any an-davaky ny helo misy anao, haleloia, haleloia, afaritra amin'ny ran'i Jesosy ianao, afaritra amin'ny ran'i Jesosy ary atsipy any an-davaky ny helo, haleloia. Alohan'ny hamaranantsika azy, handroaka antsika ny fanahy rehetra eny amin'ny deuxième ciel, première ciel, amin'ny deuxième ciel ao ihany koa ny ny toerana ipetrahan'i Losifera, ao ihany koa ny toerana misy ny esprit fanahin'ny dragon, fanahin'ny fanahin'ny Masy Maria izay ivavahan'olona, adoren'olona io an, de reine izy io, ny olo mieritreritra hoe sary vongana iny de zay fa amin'ny spirituel amin'ny ara-panahy de mandohalika amin'ilay lay reine izy ireo sahalan'ny hoe vehivavy zany sahalan'ny hoe reine sirène des eaux de tahakatahaka an'izay zany fa amin'ny première ciel misy an'ilay fanahin'ny Masy Maria, zay mahatonga olo misy mahita mahita fahitana de nahita hazavana de nahita an'i Masy Maria, le satana maka endrika io, ilay anjely ilay anjely nazera, amen, ka raisintsika efa azontsika ny fiadiana de efa anjarantsika no mandroaka, haleloia. Andriamanitra Tompo Mpanjakan'ny mpanjaka, ny Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, ilay nandresy ny fahafatesana, resy ilay fahavalo, resy ilay fahavalo satana, tsy manan-kery ianao, rava ny asanao, ny ao amin'ny deuxième ciel, tous les esprits qui au deuxième ciel, j'envoie le sang de l'agneau, j'envoie le sang de l'agneau, tous les démons qui cachent dans le deuxième ciel, au nom de Jésus, qui contrôle nos vies de prière, qui contrôle nos vies, qui envoie. qui envoie les feux, mais les feux devenus, devenu le sang de Jésus, les feux devenus sang de Jésus, tous les feux des dragons qui est au deuxième ciel, qui est devenu le sang de Jésus, qui est devenu le sang de Jésus autour de nous, au nom de Jésus, sans effet leurs attaques, sans effet leurs attaques, leurs flèches au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Je les aide dans les lieux des arides, je les aide dans les lieux des abîmes, au nom puissant de Jésus. Ankehitriny dia mandroaka ihany koa Jesosy ny fanahy rehetra ao amin'ny premier ciel, ny fanahin'ny dragon, ny fanahin'ny Masy Maria, izany rehetra rehetra izany Jesosy ô, izay ivavahan'olona, mamitaka olona maro ilay satana. Koa ankehitriny Jesosy ô, ny fanahy rehetra miafina amin'ny sary vongan'ny Masy Maria, dorana miafin'ny Fanahy Masina, dorana miafin'ny Fanahy Masina, dorana miafin'ny Fanahy Masina, izay rehetra miafina amin'ny fanahy miafina amin'ny fanahin'ny dragon rehetra, dorana miafin'ny Fanahy Masina, dorana miafin'ny Fanahy Masina, rava ny asanareo, rava ny firongan'entanareo, atsipy any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Haleloia, haleloia, rava ny asanao Satana, rava ny asanao, rava ny firongan'entanao, rava ny esprit rehetra ampiasainao, amin'ny deuxième ciel, première ciel, ny démon rehetra ampiasainao, rava, dorana miafin'ny Fanahy Masina, Ray Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, mandoro, mandrava ny asanao rehetra, mandrava ny asanao rehetra, ka tsisy ananan'ny fahefana ny fiainanay, tsisy anananareo fahefana ny fiainanay, fa an'i Jesosy izay, ary atsipy any an-davaky ny helo ny asanao rehetra, atsipy any an-davaky ny helo tenanao rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Misaotra Jesosy ô. Amen. Amen, amen. Misaotra antsika Tompo a. Misaotra antsika ny Tompo a fa teto niatrika antsika izy, nanatrika antsika ihany koa izy a. Amen. Ary nandroaka ny fanahy ratsy rehetra. Rehefa antsika manao combat, manao combat spirituel, dikan'izay tsika dia afaka. Efa vita le combat ataontsika dia faly tsika satria ni-délivrer, nanafaka antsika Jesosy. Amen. Haleloia. Ka hisaotra ny Tompo tsika, hisaotra ny Tompo tsika dia avy eo tsika mamarana ny fotoana. Haleloia. Ao anatin'ity hira ity tsika sady mamarana ny fotoana. Sady mihira tsika no misaotra ny Tompo. Haleloia. Satria nanafaka antsika Izy. Amen. Misaotra Jesosy amin'ny fanafahanao. Misaotra Jesosy fa nanafaka anay Ianao tamin'ity alina ity. Nanafaka anay tamin'ny fanahy ratsy rehetra. Nanafaka anay tamin'ny fanahy ny asan'ny maizina rehetra. Ka nafatotronao ny fahavalonay. Nafatotronao ny fahavalonay. Ka ho lafaka izay. Ho lafaka izay. Ho lafaka izay nafahanao Jesosy. Misaotra anao Jesosy ô. Misaotra anao Jesosy ô. Misaotra fanafahanao zay Jesosy ô. Deraina ny anaranao Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Ny fahasoavana. Nindrafonao avosana Tsara ianao Visa rehetra nataonao Tsy voatanisako fa mba Tonga aho hisaotra anao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy amin'ny fanafana anay. Misaotra anao aho. Misaotra Jesosy. Ny rehetra nataonao misaotra anao. Misaotra Jesosy. Misaotra ny fanatrehanao teto Jesosy niaraka aminay. Misaotra Jesosy fa teto ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka nanafaka anay. Nanafaka anay amin'ny faritra rehetra, amin'ny chaîne rehetra. Misaotra Dada malala izay rehetra tsy voatononay dia efa malala izay hatsaranay ianao Jesosy malala ô. Koa arovy izay amin'izao maraina izao. Arovy ambany elatrao izay Jesosy ô. Atoro voavela heloka Jesosy ô. Ary fohazinao koa rahampitso maraina anao ny asanay rehetra. Misaotra anao izay Jesosy ô. Mankasitraka Jesosy ô. Misaotra Tompo fa lehibe loatra ianao. Misaotra fa mahagaga loatra ianao Jesosy ô. Misaotra Jesosy. Tonga misaotra anao manome voninahitra anao izay Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Haleloia. Deraiko ianao Jesosy. Misaotra anao aho. Misaotra Jesosy. Loza rehetra nataonao, misaotra anao. Misaotra Jesosy. Misaotra anao aho. Misaotra Jesosy. Loza rehetra nataonao, misaotra anao. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra fa mahery sy mahagaga ny fiasanao. Misaotra Jesosy. Haleloia. Misaotra fa mandresy izay Jesosy amin'ity andro androany ity. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra anao aho. Misaotra Jesosy. Loza rehetra nataonao sy izay mbola ataonao, misaotra anao. Amen. Misaotra ny Tompontsika. Deraina an'i Jesosy sy ny fanatrehany. Eny Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, ny Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, Jakoba. Misaotra anao lehibe indrindra izay nifanatrehanao teto Dada ô. Misaotra fa niaraka aminay ianao mamarana an'izao fotoana izao ary mbola ianao koa hitantana sy hiaro anay amin'izay rehetra mbola ataonay Jesosy ao amin'ity andro androany ity. Arovy amin'ny fakam-panahy sy ny loza maro samihafa izay izay efa planifien'ny fahavalo Jesosy ô. Tompo ô, afaka, olona afaka aminao izay Tompo ô. Arovy izay amin'ny aretina, arovy izay amin'ny fahafatesana Jesosy ô mba tsy hisy hahakasika anay sy ny ankohonanay izany. Ka dia misaotra fa hanome torimaso mamy anay Ianao, ary hiteny aminay ihany koa Ianao Jesosy ô. Hanome teny mahafinaritra mamy ho anay Ianao Jesosy ô, ho fampaherezanao anay. Ary apetrako am-pelatananao koa ny fifohazanay rahampitso maraina amin'ny asa rehetra izay ataonay, ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Dia misaotra indrindra Tompo malala ô. Aleloia. Amen. Dia tahin'i Jesosy tsika. Dia rahampitso indray ny fotoanantsika raha mbola tsy tonga Jesosy ny amin'ny fangatahana ny Fanahy Masina. Dia tahin'ny.